Tonga indray ty ny fotoana ankehitriny izay ny fanomezantsika iarahana mandinika ny mahakasika ny lafiny ara-pahasalamana izay anarahanao ilay fandaharana ny fahasalamana no voalohany karena. Koa indro aterinay ny fiarabana ho anao izay mijery ankehitriny ary manonona ny fiadanan'ny tompo izay ho amin'ny tokantranonao ihany koa. Miarabanao Dr Zokebeta ary mirary ny sosiny tsara indrindra ihany koa ho anao izahay. Miaraba atsika rehetra, miaraba ny pasteur faly indray izahay manolotra anareo an'izao fandarina izao. Nandritry ny tapabolana isika dia nandinika mahakasika ny fomba fitsaboana izay notanterahana tao amin'ny sanatorium na hôpitaly adventiste nandritry ny valanaretina gripa espaniola satria hitantsika ireo fombiazana tamin'izany fitsaboana izany. Raha liana moa tsika dia fantatra bebe kokoa mahakasika izay zavatra niseho nandritra ireo valanaretina gripa espaniola dia manasa antsika hijery ny horonan-tsary teo aloha izay efa notanterantsika. Efa nisy horonan-tsary telo moa izany raha marimarina kokoa efa nalefa talohan'izao ary ny horonan-tsary voalohany no miresaka ny amin'ny antsipirian'ny zavatra niseho sy ireo atao tanisa mifandraika tamin'izany hetsika notanterahana izany. Ary resaka aloha hevitra roa hafa indray isika amin'ity anio ity dia tsy inona fa ny fahalalana onony sy ny torimaso izany. Tsara ny manamarika fa miamalalaka kokoa izany izao ireo fepetra nomen'ny fitondram-panjakana ho antsika. Kanefa aoka tsy ho adinontsika nefa fa betsaka ireo manam-pahaizana sy mpikarika siantifika no milaza fa anisan'ny tranga ahina tsy maintsy iseho ny fiakaran'ny salanisan'ny olona voan'ny coronavirus indray mandeha. Tsy natao akory izany mba ampatahotra antsika fa natao kosa mba hiomanantsika izany. Ary izao ny fotoana malalaka kokoa tokony ho ararotsika hianarana sy hampiarana ireo torohevitra rehetra nomeny antsika ka raha sanatria miverina indray izany valanaretina izany dia efa voahomana kokoa isika hiatrika izany. Koa eto indrindra ianao Dr Jokebeta nampiasaina koa ve nandritry ny valanaretina gripa espaniola ity le hoe fahalalana onona izay resantsika androany ity. Ary voaporofo ara-tsiantifika koa ve mahakasika an'izany hoe fahalalana onona izany. Amin'izao fotoana izao dia betsaka ireo manam-pahaizana izay miresaka ny amin'ny tokony hisian'ny fanarahana fandaharam-potoana tsy miovaova eo amin'ny fiainana andavanandro, any am-pianarana, any amin'ny asa satria hitan'izy ireo fa misy fiantraikana eo amin'ny hery fiarovana izany. Resy lahatra izy ireo fa ilaina ny mandanjalanja ny fotoana lany manoloana ny écran, ny tambazotra sosialy, ny fizahana vaovao isan-karazany, ny fotoana lany anaovana fampiasam-batana sy atoriana, ny fotoana hialan-tsasatra ary ny fotoana mba hitokanana irery. Izany rehetra izany dia mila fahalalana onony avokoa. Misy famaritana tena tsara be nosoratan'ny mpanoratra iray antsoina hoe Ellen White. Izao nambarany ny mifady-tanteraka izay rehetra manimba fahasalamana sy mampiasa amin'ny antony izay mahasalama no tena fahalalana onony. I ramatoa Ellen White ilay mpanoratra nanoratra an'izany andalan-teny izany dia anisan'ireo izay nandraisana fodi-kevitra natao mba hitsaboana ao amin'ireo sanatorium adventiste na ireo hôpitaly adventiste tamin'ny valanaretina gripa espaniola. Ka na mahakasika ny sakafo izany, na ny torimaso, na ny fampiasam-batana, na mahakasika ny fahalalana onony, na ny masoandro, ny rivotra madio, dia samy nalaina avy tamin'ny izany fodi-kevitra nosoratany tamin'ireo bokiny izany. Voaporofo ara-tsiantifika ve ary izany fa ilaina ny fahalalana onony. Ny zavatra hita dia misy fomba fisainana manao ohatran'izao matetika miseho. Ny zavatra tsara anankiray na dia amin'ny fatra kely azy dia efa hita ny mahatsara azy dia azo antoka fa vao mahemy mitombo ny tombotsoa azo avy aminy rehefa ampitomboana fampiasana azy. Ka na fatra manao ahoana na manao ahoana ny fatra ampiasaina zavatra tsara sy mahasoa io na efa tena betsaka be mihitsy ny azy dia mbola mahasoa foana. Ny siansa nefa dia manaporofo fa tsy ho voatery ho marina mandrakariva izany.
andray ohatra maromaro isika mba anazavantsika hoe tsy voatery marina zany hoe zavatra kely rehefa mahasoa dia tsy maintsy mahasoa koa na dia betsaka be aza ny ampiasana azy. Ohatra fotsiny ny fanafody eny amin'ny farmasia. Ny fanafody izay ampiasaintsika vidina eny amin'ny farmasia na ireo fanafody izay omeny mpitsabo amin'ny ankapobeny. Ireny fanafody ireny dia misy fatra ahitana ny fahombiazana tsara indrindra, antsoina hoe dose thérapeutique. Azavaiko misimisy kokoa izay hoe dose thérapeutique izay. Ny fanafody iray raha ohatra ka kely loatra ny fihinanana azy dia tsy mandaitra firy. Raha be loatra indray dia lasa betsaka loatra ny effet secondaire na ireo voka-dratsy izay mety ho azo amin'izany fanafody izany. Ny tinambara dia izao hoe misy fatra zany eo amin'ny antonony izay azo antoka indrindra ny fampiasana azy. Tsy ny fanafody irery ihany fa toy izany ihany koa ireo fitsaboana natoraly izay noresantsika teto. Ny masoandro zao ohatra. Raha ohatra ka kely loatra ny masoandro, ny tana masoandro raisitsika dia lasa mihena ihany koa ny vitamine D izay raisin'ny vatantsika. Raha ohatra nefa ka be loatra indray ny tana masoandro dia mety hahatonga ho mamiada ny hoditra izany. Toy izany ihany koa ireo otrikaina, ohatra hoe ny vitamine izay efa noresantsika teto. Raha ohatra ka kely loatra ny vitamine dia mampalemy ny hery fiarovana. Raha be loatra dia mitondra aretina hafa indray tahaka ilay antsoina hoe hypervitaminose. Toy izany ihany koa ny protéine. Ny protéine raha ohatra ka kely loatra dia mampalemy ny hery fiarovana. Raha be loatra indray dia mahavoa ny goty, mampisy vato any amin'ny voa ohatra. Toy izany ihany koa ny glucide. Raha ohatra ka kely loatra ny glucide dia mampihena ny hery fiarovana. Raha be loatra ihany koa nefa dia mampihena ny hery fiarovana sady mampiakatra ny tavy ao amin'ny vatana. Ary ny ohatra anankiray farany dia ny fampiasam-batana. Rehefa kely loatra ny fampiasam-batana dia mampihena ny hery fiarovana. Rehefa be loatra ihany koa dia mampihena ny hery fiarovana. Izany ohatra rehetrarehetra izany dia hitantsika fa voaporofo ara-tsiantifika fa tena ilaina ny fahalalana hony amin'ny zavatra rehetra izay mahasoa. Tsy hoe akory rehefa mahasoa dia afaka manara-po isika. Manasa antsika ary izahay mba halala honiny ny amin'ireo torohevitra tena mahasoa izay nomena antsika teto. Misy dokotera ataoko fa mazava ny mahakasika an'ilay hoe fahalalana honiny fa manao kosa indray dokotera mahakasika ny torimaso inona no mety ho fiantraikany eo amin'ny fahasalamantsika ankehitriny. Malitsika an'izany fanontaniana izany dia tiako ny hanazava aminareo amin'ny fomba fohy tsotra raha tsy azo atao mahakasika ny fandehan'ny torimaso. Rehefa matory isika dia miala sasatra ny vatana iray manontolo. Mitsotra avokoa ny hozatra ao amin'ny vatana ary mandritra ireo ora mialohan'ny 12 alina no tena lalina sy tsara indrindra ny torimaso. Io ilay antsoiny manam-pahaizana hoe sommeil profond. Ny fikarohana siantifika dia manam-porofo fa mandritra ireo ora fatoriana mialohan'ny 12 alina ireo no mamerina amin'ny lohany indray ireo sela ao aminy ny vatana. Hitantsika amin'izany ary fa tena ilain'ny vatana tokoa ny torimaso. Indrindra fa ny torimaso mialohan'ny amin'ny 12 alina. Inona ary miseho rehefa tsy ampy torimaso ny olona iray? Misy fikarohana maromaro reto izay natao ary ho aseho antsika mba ahafana mamaly an'izany fanontaniana izany. Ny fikarohana voalohany dia natao tamina tanora maromaro. Tsy nampatoriana izy ireo atao anatin'ny 2 alina fotsiny. Dia rehefa avy eo nisy karazana protéine maromaro izay notiliana tao amin'ny rà. Ny zavatra hita dia izao. Niakatra ny tany glucagon. Ny glucagon io dia tokony hiakatra mandritra ny andro. Fa tsy tokony hiakatra izy amin'ny alina. Ny fiakaran'izy io dia mampitombo ny risika avoan'ny diabeta. Hitantsika ary izany fa rehefa tsy ampy torimaso dia 2 alina monja ary ny olona anankiray dia efa misy fiantraikany eo amin'ny vatana izany ary amin'ny tontolo izy dia mety ho voan'ny diabeta ilay olona. Faharoa, ankoatran'ilay hoe glucagon dia nidina kosa ny FGF19. Inona ity FGF19 ity? Izy ity dia tsy rano ka manampy amin'ny fandorana ny kaloria amin'ny vatana.
rehefa tsy levina mantsy ny kaloria fa mivangonga ao anatin'ny vatana dia avadiky ny vatana ho lasa tavy zany ary izany no mampiakatra ny tahantavy ao amin'ny vatana izay mahatonga hatavezana be loatra sy ny aretin'ny fo sy ny lalandrà toy ny AVC. Izany dia hitantsika fa ny tsy fampiana torimaso dia mampiakatra ny tavy ao amin'ny vatantsika. Misy ihany koa valim-pikarohana anankiray hafa izay nahitana fa ny tsy fampiana torimaso dia mahatonga fahasimbany fandevonana siramamy izay mitondra makany amin'ny diabeta. Nahitana fa mampihena ny hery fiarovana izay tena ilaina amin'ny fiadiana ny karazana otrikaretina ary tafiditra anatin'izany ny coronavirus. Mampitombo ny tavy ihany koa ny tsy fampiana torimaso. Eny mampitombo ny risika voany eo mamiadana ihany koa izany tsy fampiana torimaso zany. Fikarohana roa izay no hitantsika. Fikarohana fahatelo indray zao no resahantsika. Ity fikarohana anankiray ity dia natao tampianatra izay miaro tory alohan'ny fanadinana. Matetika mantsy no manao nuit blanche ny mpianatra mialohan'ny fanadinana. Inona ny fiantraikan'izany eo amin'ny ati-doha? Azahoana tombontsoa ve izany sa tsy? Ity valina fikarohana ity dia maneho fa mampihena be ny herin-tsaina, ny fitadidiana ary ny fahatan-karanjana. Ity indray dia fikarohana anankiray hafa natao tampianatra izay miaro tory alohan'ny fanadinana. Matetika no manao nuit blanche ny mpianatra mialohan'ny fanadinana. Inona ny fiantraikan'izany eo amin'ny ati-doha? Azahoana tombony ve sa tsy? Ny valin'ny fikarohana dia naneho fa mampihena be ny herin-tsaina, ny fitadidiana ary ny fahatan-karan-javatra ny fiaretan-tory. Izao ny torohevitra nomen'ny dokotera izay nanao an'ity fikarohana ity. Izy io dia manam-pahaizana manokana momba ny torimaso. Ny torohevitra nomeny dia fomba iomanana tsara amin'ny fanadinana. Nanoro-hevitra izy fa ny fomba tsara indrindra ahafana amin'ny fanadinana dia ny mianatra isaky ny 20 minitra ka hatramin'ny 30 minitra matetitetika mandritra ny tontolo andro. 3 ka hatramin'ny 4 andro mialohan'ny fanadinana. Efa mianatra foana zany ny andavanandro fa rehefa mialohan'ny fanadinana misy fianarana somary mafimafy kely satria ampidirina ao an-tsaina daholo le lesona nianarana nandritra ny taona ohatra dia 3 ka hatramin'ny 4 andro mialohan'ny fanadinana zany ianao mianatra 20 ka hatramin'ny 30 minitra isan'andro. Averimberina matetika araka izay azo atao ny zavatra ianarana fa izay tsy inona ny mampiraikitra an'ilay izy ary ny mampiraikitra an'ilay izy ihany koa dia ny torimaso tsara izay azonao isaky ny alina mandritra an'ireo andro 3 na andro 4 ianaranao mafy ireo. Ny zavatra miseho amin'izay zavatra izay raha ohatra ka ajainao izay torohevitra izay ka tsy tohizanao hatramin'ny alina ilay izy fa rehefa tonga ny ora fahatoriana dia matory ianao dia ny zavatra nianaranao tena mipetraka tsara ary tadidinao mandritra ny fotoana maro aty aoriana. Izay ilay antsoina hoe mémoire à long terme. Tsy vitany hoe tadidinao mandritra ny fanadinana fotsiny izany ilay zavatra nianarana fa na efa tapitra aza ilay fanadinana dia mbola tadidinao ny zavatra nianaranao. Ny torimaso zany dia manampy amin'ny fampiraketana ny fanadihadiana. Ny tokony atao araka ny torohevitra n'ity manam-pahaizana ity ihany dia ny matory aloha ary mifo maraina be. Ireo tombontsoa ireo dia azo indrindra raha matory mialohany amin'ny 12 alina isika. Araka ny efa noresahantsika teo mantsy fa efa voafarany siantifika fa ny torimaso mialohany amin'ny 12 alina no tsara indrindra ary io ny fotoana amerenan'ny vatana amin'ny laony ny sela ao anatiny. Izao ihany koa ny valina fikarohana anankiray nataon'ny dokotera anankiray Dr. Kyle Simon izay manam-pahaizana manokana ihany koa mahakasika ny torimaso izy ity. Raha ohatra ianao izy ka mahatsiaro eradreraka rehefa mifo maraina dia ny dikan'izay matetika no tsy nahazo an'ilay torimaso lalina mialohany amin'ny 12 alina. Manome torohevitra izy mba analavirana ny fatoriana atoandro satria miankina amin'ny fotoana lany tsy natoriana nandritra ny tontolo andro ny alalan'ny torimaso. Raha matory atoandro elabe zany ianao mandritra ny andro dia ena ny fotoana azahoana torimaso lalina iny alina iny. Noho izany dia
tsara ny mampiena arak'izay azo atao ireo zavatra rehetra izay mampiasa ny maso sy ny saina ihany koa mialohan'ny atory satria izany dia mampiena ny torimaso lalina ihany koa. Mahaliana tokoa dokotera ny mahakasika nyity resaka torimaso ity ny fanontaniana mipetraka dia hoe ahoana ary zany no atao mba azahoana n'ilay torimaso tsara. Misy torohevitra ve dokotera azonao zaraina amin'ny fampiarana izany amin'ny fiainana andavanandro? Toboko tena misy mihitsy pasteur. Ny voalohany indrindra dia ny miazona ora fatoriana tsy miovaova. Raha tokony miovaova foana ny ora fatoriana dia lasa tsy fantatry ny saina intsony izay tokony atao. Ao amin'ny vatantsika mantsy misy famantaranandro. Ao amin'ny saintsika misy famantaranandro dia raha ohatra zarintsika izy izany amin'ny ora anankiray tia miovaova, amin'ity matory dia amin'ny ora tia mifoha dia efa zatra an'izay ilay vatana rehefa tonga ilay ora dia tonga ho azy ilay torimaso. Rehefa tsy azontsika nefa izay ora izay fa miovaova ny ora fatoriantsika, tsy fantatry ny vatana intsony izay tokony atao dia tsy sarotra be amintsika mahita tory efa. Faharoa manarak'izay mila manao ezaka mba ny torimaso ihany no atao eo am-pandriana arak'izay azo atao. Miezaka izany mba tsy hijery télé na mamaky boky eo am-pandriana na mitsotsotra fotsiny aza fa tsy matory. Ity torohevitra ity dia tena tsara indrindra ho an'ireo izay mijaly tsy mahita tory. Inona ny antony? Tiantsika ho zarina mantsy ny saina hoe rehefa eo am-pandriana dia matory izay, fa tsy hiasa na hiala voly. Izany dia manampy ny saina ahita tory haingana. Manampy antsika ahita tory haingana raha vao makeo am-pandriana antsika dia efa fantatry ny saina izany hoe atory izay fa tsy hijery télé na hamaky boky. Ny torohevitra manaraka dia mila zarintsika ihany koa ny vatantsika mba tsy hijery fahita lavitra na telefona na solosaina mialohan'ny atory. Inona ny anton'izay? Rehefa mijery écran tsika izany dia misy hazavana avy any amin'iny écran iny makaty anatin'ny masontsika dia iny hazavana iny mampiena ny famokarana an'ilay singa simika antsoina hoe mélatonine. Ity mélatonine ity nefa dia tena manampy betsaka amin'ny fahitana torimaso. Rehefa mijery fahita lavitra izany tsika na telefona na solosaina alohan'ny atory dia miena izay famokarana mélatonine izay ary sahirana tsika vao mahita tory sady tsara ny torimaso. Noho izany ny torohevitra dia izao hoe adiny iray alohan'ny atory dia atao fahazarana ny manalavitra an'ireo haino aman-jery rehetra. Torohevitra manaraka sakafo maivana hohanina amin'ny hariva mba hahatonga ny rà tsy hifantoka any amin'ny vavony fa hifantoka any amin'ny ati-doha ka hampatsara ny torimaso. Inona moa izany hoe sakafo maivana izany? Ny sakafo maivana dia voankazo. Antsasakadiny ka hatramin'ny adiny iray eo no ilain'ny vavony mba handevonana ny voankazo. Izay mahatonga azy hoe sakafo maivana. Zavatra ankoatran'izay kosa mila adiny 3 ny sasany adiny 5. Dia raha ohatra ka ilay sakafo mavesabesatra no hohanintsika dia tsika efa matory mbola mandeha foana fandevonan-kanina dia lasa sahirana tsika mahita tory na mahita tory fa tsy mahazo alay torimaso lalina. Ary ny torohevitra manaraka alohan'ny farany dia tsy hoe manao fampiasam-batana tsy tapaka. Ny zava-dehibe tsy ny hoe manao marathon indray mandeha isan-kerinandro. Ny zava-dehibe dia manao fampiasam-batana isan'andro. 5 andro ao anatin'ny herinandro tsy tapaka mba hampatsara ny torimaso. Ary farany indrindra izay tena manan-danja dia ny manana fahazarana mivavaka amin'ny fo sy miresaka amin'Andriamanitra mialohan'ny atory. Amin'ny fotoana io dia afaka resahana amin'Andriamanitra avokoa ny fifaliana, ny alahelo, ny tebiteby dia avela apetraka amin'Andriamanitra daholo izay rehetrarehetra izay ary mangataka torimaso mamy avy aminy dia avy eo akipy ny maso. Na te atory na tsy te atory dia akipy ny maso rehefa tonga ny ora fatoriana fa zatra ny vatana rehefa avy eo. Eny dokotera, ny resaka matetika mahakasika ny fitsaboana atao amin'ny
sanatorium mandrakariva isika atao anatin'izay loha hevitra maromaro izay a. Moa ve dokotera nampiarina tao koa zany torohevitra mahakasika ny torimaso izany? Tena nampiarina tao mihitsy izany fitsipika mahakasika ny torimaso izany. Ireo sanatorium na hôpitaly adventiste tamin'izany fotoana izany mantsy a, dia nanaraka ireo torohevitra izay ny iray amin'ireo adventiste mpanangana an'izany hôpitaly izany. Tena mahaliana ny zavatra nambaran'ity ramatoa anankiray izay anisany nanangana ny hôpitaly a. Vakiako aminareo sasantsasany amin'izy ireo fa tsy izy rehetrarehetra mahakasika ny torimaso. Hoy izy hoe atao fahazarana ny matory alohany amin'ny 9 alina. Tokony ho faty avokoa ny jiro. Tena mahaliana e! 100 taona lasa zay dia efa nanana fahalalana keliny amin'izany ity ramatoa ity ary nampitainy tamin'ny ireo mpiasa tao amin'ny sanatorium izany. Fantany ve fa mamerina ireo sela ao amin'ny laony ao amin'ny vatana ny vatana alohany amin'ny 12 alina. Fantany ve mahakasika an'ilay hazavana izay niresahantsika teo izay mampijanona ny famokarana ny mélatonine? Za aloha mieritreritra hoe tsy fantany amin'ny antsipiriany, fa nanana fahalalana fototra kosa izy izay azo ampiarina tsara. Tena mahagaga. Fantany ihany koa hoe tokony hatory aloha dia mifoha aloha isika fa tsy ny mifanohitra amin'izay. Jereo manko ny fanambarany anankiray izay vakiako eto hoe mametrahana ora fatoriana mba hatoriana aloha, arao izany ary mifoaza aloha. Mahagaga 100 taona lasa dia mananana izany fahalalana izany ireto olona reto. Mino fa tsy fantany amin'ny antsipiriany ny zavatra nitranga, fa misy fahalalana fototra kosa nananany mahakasika an'izany. Farany izao ihany koa zavatra nambarany. Azahoana tombony kokoa ny fahazahoana torimaso mamy 2 ora alohany amin'ny 12 alina, toy izay ny torimaso adiny 4 aorian'ny 12 alina. Fantany ihany koa hoe tokony alohany amin'ny 12 alina no matory. Io ny azahoana torimaso, azahoana tombony kokoa. Hitantsika fa nanana fahalalana amin'izany ireo olona tao amin'ny sanatorium 100 taona lasa izay. Ary nampiarina izy ireo tamin'ny fitsaboana ny marary izay tao izany ary azo antoka fa nampiasaina izy ireo koa tamin'ny fitsaboana ny olona izay tratran'ny varan'aretina gripa espaniola tamin'ny taona 1909. Amin'izao fotoana izao isika dia manana fahalalana lalindalina kokoa miaraka amin'ny fanazavana siantifika izay manamafy an'izany. Mety mbola hitombo ny fahalalana mahakasika ny torimaso, fa izay fantatsika izao kosa dia efa ampy ho ampiarintsika tsara mba hahazoantsika tombony eo amin'ny fiainantsika. Hoana dokotera, inona fa maro ireo liana tia fantatra misimisy kokoa ny mahakasika an'ireo torohevitra ara-pahasalamana izay avy noresahanao teo izay azo tanterana ve zany dokotera mba mety halala hoe mety misy taridalana hafa ve azon'izy ireo vakiana na ianarana ao aorianan'izao fandaharana ataontsika izao? Ny tompoko tena azo tanterana tokoa izany raha ohatra ka liana ianao tia fantatra bebe kokoa mahakasika an'ireo torohevitra izay noresahantsika teo ireo dia misy boky amin'ny teny malagasy mitondra ny lohateny Tanamasoandro ny fahasalamana, izay ahitana torohevitra maro isan-karazany azo jifaina tsara ary liana amin'izany ianao dia afaka manoratra aminay na koa manatona ny ABC Adventist Book Center, ny ABC Ety Mahazo atao amin'ny campus ny Union Adventiste Soamanandrariny, fa afaka manome fahafahampoanao izahay ny amin'izany boky tena inona fa asoanao izany. Eny dokotera, manao ahoana kosa ny mahakasika ny fahalalana onona noresahana ve zany tao anatin'ity resaka sanatorium ity ihany koa? Eny pasteur, rehefa miresaka fahalalana onona isika dia matetika tsy maintsy miresaka mahakasika ny sigara sy ny zava-pisotro misy alcool. Ity fahalalana onona ity dia tena nampiasaina tao amin'ny sanatorium tokoa. Ary
namporisihana ny olona mba hiala amin'ny sigara sy ny zava-pisotro misy alcool. Ny sigara sy ny zava-pisotro misy alcool mantsy dia manimba ny fiasan'ny ati-doha, indrindra fa ny lobe frontal. Inona moa izany lobe frontal izany? Ny lobe frontal dia faritra ny ati-doha eo amin'ny androntsika eto. Rehefa tsy miasa araka ny tokony ho izy ity lobe frontal ity dia tsy afaka manavaka ny tsara sy ny ratsy isika ary tsy afaka mandray fanapa-kevitra araka ny tokony ho izy. Fa ankoatran'izany dia manafoana ny hery fiarovana ihany koa ireto zava-mahadomely ireto dia ny sigara sy ny zava-pisotro misy alcool. Ary satria isika miresaka mahakasika ny coronavirus dia fantatsika fa amporisihana ny olona hanadio tanana amin'ny alcool na ny gel main izay misy alcool. Ny alcool mantsy mamono microbe. Na izany aza nefa dia tsy mbola na henontsika olona namporisika hoe misotro alcool na gel désinfectant mba hampitombo ny hery fiarovana na hamonoana ny microbe. Ny antony dia satria fantatra fa ny fisotroanan'izany dia manimba ny hery fiarovana. Raha ety ivelany izy tena mamono microbe ety ivelany fa ny fisotroanan'izany dia manimba ny hery fiarovana ary manimba an'ireo taova ao anaty, satria tsy zaka an'ireo taova ao anaty ny fifampikasoana amin'izany. Tsy ny sigara sy ny zava-pisotro misy alcool ihany fa ny kafe ihany koa. Ny kafe dia zava-mahadomelina, tsy otrikaina izy io araka ny fiheveran'ny maro azy. Manimba ny fiasan'ny lobe frontal ihany koa ny kafe. Ampatsiahivina indray mandeha tsika fa ny lobe frontal dia faritra ny ati-doha eo amin'ny androntsika eto amin'ny androna eto izany. Rehefa tsy miasa araka ny tokony ho izy ny lobe frontal dia tsy afaka manavaka ny tsara sy ny ratsy isika ary tsy afaka mandray fanapa-kevitra araka ny tokony ho izy. Marina fa amin'ny voalohany ohatran'ny hoe mampahazo aina izany ilay fisotroana kafe ahazoana fahafinaretana kanefa mandalo ihany izany fa fahasimbana ny tena betsaka entana. Ny loza dia tia mampiankin-doha tanteraka izy ity ka lasa mitady be koa hatrany ianao mandra-pahazo ainanao kokoa. Ary sy tia ny lobe frontal ihany no simbain'ity kafe ity fa ny fo ihany koa. Mahatonga retin-tsaina ihany koa izany ary mahatonga ny zaza kely anankiray ny zaza ao an-kibo ho kely lanja rehefa teraka. Tsy izay ihany, mampijanona ny famokarana ilay singa atao hoe mélatonine ihany koa ny fisotroana kafe. Efa hitantsika teo ny mahakasika an'ity mélatonine ity. Ny mélatonine dia singa iray izay misofoka ny forme grave na ilay fahasarotana na ilay inflammation anaty amin'ny valana aretina toy ny grippe espagnole na ihany koa ny coronavirus. Raha ohatra ka tsy misotro kafe izany ianao dia mety hiaro anao tsy ho tonga amin'izay stady sarotsarotra izay izany tsy fisotroana kafe izany raha sanatria voan'ny coronavirus ianao. Ny zavatra ataon'ity kafe an'ity koa dia manimba ny torimaso, manimba ny fitadidiana, manimba ny fahaizana manavaka ny tsara sy ny ratsy. Izany rehetra izany dia ilantsika fahalalana onony avokoa. Tsara ny hamerenantsika indray ny fahamaritana mahakasika an'izany fahalalana onony izany satria tsy ireo ihany akory no ilana fahalalana onony eo amin'ny fiainana mba ahazoana fahasalamana. Misy fomba anankiray hafa ahafahana mamaritra ny fahalalana onony. Ity famaritana ity dia nomeny docteur Nel Nedley. Izy ity dia dokotera mitsabo ny fahaketrana na ny dépression. Izao ny famaritany azy hoe fahafahan'ny saina mandray fanapa-kevitra tsy miankina amin'ny fahazarana na ny filana. Raha lazaina amin'ny teny hafa dia hoe ny fifehezan-tena izany. Izay ny atao hoe fahalalana onony. Misy psikologa anankiray nilaza ihany koa fa ny tsy fahaizana mifehy-tena no olana voalohany maneran-tany amin'izao fotoana izao. Ary mino fa miara-manaiky an'izany isika rehefa mijery ny fiainantsika sy ny manodidina antsika. Ary mijery ny fitombon'ny faharatsiana izay miseho eto amin'ity tany ity. Afaka mandray ohatra tsotra isika mahakasika ny
mahakasika an'izany ohatra hoe ny fiakaran'ny tosi-drà. Ny ankamaroan'ny olona miakatra tosi-drà zao dia mahafantatra tsara ny antony mampiakatra ny tosi-drà. Ary na dia fantany aza nefa ny zavatra izay efa nanimba ny fahasalamany, manimba ny fahasalamany, ary hanimba ny fahasalamany, dia mbola tohizany ihany ireo fahazaran-dratsy toy ny fisotroana kafe ohatra. Inona no mahatonga an'izany? Tsy fahaizana mifehy tena. Fandraisana fanapa-kevitra miankina amin'ny fahazarana sy ny filàna. Tsy eto amintsika ihany no ahitana an'izany, fa manerana an'izao tontolo izao mihitsy. Ane ohatra vitsivitsy anareo fantatra mazava tsara amin'izao fotoana izao fa ary ekeny manam-piasana sientifika fa azo atao tsara ny misoroka ny fahatsetsehana lalan-drà ao amin'ny fo izay miteraka aretim-po. Nisy conférence internationale voalohany mahakasika an'izany natao tamin'ny taona 1970. Raha ny tokony ho izy rehefa fantatra hoe izao zany fomba hisoroana ilay izy, dia tokony hiena ny olona voan'izany aretina izany, satria tena anisan'ny aretina mamono olona betsaka indrindra eto ambony tany ny aretina toy izany, kanefa tsy zanany izao. Tsy nampiova zavatra ny fahalalana hoe iretsy no misoroka ny aretina iray. Nahoana? Satria tsy manana fahaizana mifehy tena ny olona. Toy izany ihany koa ny mahakasika ny diabète type 2. Na dia betsaka aza ny olona voan'ny diabète amin'ny fianakavianao, na dia manana gène izay mampitombo ny risika azahoanao diabète type 2 aza ianao, dia azonao atao tsara ny miaina tsy misy ny fisehoany izany aretina izany eo amin'ny fiainanao, raha toa ka fantatrao fisorohana an'ilay izy, ary indrindra raha toa ka ampiarinao tsara eo amin'ny fiainanao izany fomba fisorohana an'izany diabète type 2 izany. Toy izany ihany koa ny homamiadana. Amin'izao fotoana izao 80 isan-jato ny homamiadana dia azo sorohana tsara amin'ny alalan'ny fomba fiainana mahasalama. Toy izany ihany koa ny aretina avy amin'ny firaisana ara-nofo. Betsaka ny lisitra toy izany ny AVC, ary tsy ny aretina ihany izay no ahitana izany tsy fahaizana mifehy tena izany, ahitana izany hoe fandraisana fanapa-kevitra miankina amin'ny fahafinaretana tadiavina izany, fa ny zavatra hafa ihany koa toy ny famonoan'olona, ny fiankinan-doha amin'ny zava-mahadomelina isan-karazany, ny fanolanana, ny fahaketrahana, ny fitondrana voka tsy ninina, ny fisaraha-panambadiana, ny fijangajangana, ary tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny fiankinan-doha izay tena betsaka indrindra amin'izao fotoana izao, dia ny fiankinan-doha amin'ny fitaovana ara-teknôlôjia, ny écran, ny telefona, ny tambazotra ara-tsosialy. Ohatra fotsiny ireo fa betsaka no azo resahana ny zavatra izay tsy hananany olona fifehezantena amin'izao fotoana izao. Raha asika atao ny mamaha ny olona ny tsy fahalalana onony na tsy fifehezantena, dia betsaka ny olana hiva eto ambony tany. Misaotra an'Andriamanitra antsika fa miresaka momba azy io ny Baiboly, ary tsy olana vaovao ity tsy fahaizana mifehy tena ity, fa efa olana hatr'izay. Ny torohevitra nomenantsika teto raha tsy manana fifehezantena isika, dia tsy misy dikany ny fahalalantsika an'izany, tsy ampy ny fahalalana, fa ilaina ny fifehezantena ahafahana mampiatra an'izany eo amin'ny fiainana, azahoana ny tombony rehetra izay noresantsika teto. Izao ny voalazan'ny Paoly mahakasika azy ity ao amin'ny Romanina 7:7-7:20, izay tsy ovaka itsika fa manasa anareo mba hijery an'izay any an-tokantrano. Ny zavatra afitinina na amin'ny zavatra resahana ao dia izao hoe tsy tianao zavatra ratsy izy, kanefa na dia tsy tianao zavatra ratsy azy izy dia ilay zavatra tsara tiany atao no tsy vitany, fa ilay zavatra ratsy tsy tiany atao indray no ataony. Izany hoe toa miteny izy hoe na dia fantatra fa ratsy ity zavatra anankiray ity, dia lasa iny foana no ataoko. Miainan'izany ady izany i Paoly, ary miainan'izany ady koa miainan'izany ady izany ianao. Raha tsy manana fifehezantena isika, dia miafara ny fanaovana zavatra ratsy isan-karazany. Inona ary ny tsy ambaratelo hialana amin'izany tsy fifehezantena sy faharatsiana izany. Ny psikologa anankiray dia milaza fa ny vahaolana voalohany azahoana
ny fahalalana oniny dia ny fifadiana tanteraka ny zavatra rehetra fa tsy mba ahafahantsika mijery hoe inona ary ny tsy ambaratelo mba hialana amin'izany faharatsiana zany dia andeha jerentsika aloha hoe manana fifehezantena ve za, manana fifehezantena ve ianao. Ireto avy ary ny torohevitra omenantsika mba ahazahoana an'izany fifehezantena izany. Voalohany indrindra, atombohy amin'ny zavatra izay iainanao amin'izao fotoana izao. Aza mieritreritra zavatra sarotra be fa izay zavatra tsotra indrindra fantatrao fa tokony ialana ohatra na tokony ampiasaina amin'ny oniny iainanao amin'izao fotoana izao dia izay no anombohanao amin'ny fampiarana an'izany fahalalana oniny izany. Ny olana mahalonanao voalohany hatrehana. Izay ihany no ampiaro an'izay fahaizana mifehy-tena izay. Dia rehefa avy eo hitombo tsikelikely ilay fahaizana mifehy-tena. Ity ny torohevitra manaraka. Manaiky ny siantifika fa ilaina ny fitsipika sy ny lalàna mba ahazahoana an'izany fifehezantena izany. Mila manana didy izany ianao lalàna na fitsipika mifehy ny fiainanao. Inona avy ary ireo lalàna ireo, lalàna manahoana no tsara. Ity ambarako anareo ity dia valim-pikarohana siantifika izay nataona psikologa tsy mino an'Andriamanitra, tsy mivavaka. Fa rehefa nahita ny zavatra andinihana izy dia milaza zavatra marina fotsiny hitany izay manapofo antsika ny fahamarinany reto zavatra horesahana amintsika reto. Zavatra voalohany resahany fitsipika voalohany dia ilay antsoina hoe zéro tolérance na koa antsoina hoe abstinence na fifadiana tanteraka amin'ny fotoana rehetra anireo zavatra izay fantatra fa tsy mahasoa. Rehefa tsy mahasoa zany dia zava-dehibe ty mifady tanteraka ty amin'ny fotoana rehetra fa tsy hoe indraindray fa rehefa tsy mahasoa dia tsy mahasoa iny amin'ny fotoana rehetra. Ny lalàna faharoa dia ny fananana lalàna avy amin'Andriamanitra. Izay no nambaran'ity psikologa izay tsy mino an'Andriamanitra ity. Rehefa natao ny fandinihana mantsy dia hitany hoe rehefa lalàna izay inon'ilay olona fa avy amin'Andriamanitra ilay lalàna, inon'ilay olona fa masina ilay lalàna, dia tena manampy azy zany hijoro amin'izany lalàna izany. Zava-dehibe noho izany ny fananana lalàna tsy isika olombelona no namorona azy fa lalàna avy amin'Andriamanitra mihitsy. Manampy ihany koa torohevitra manaraka, manampy ihany koa ny fananana tanjona mendrika, tanjona tsara. Manao ity zavatra ity dia izao ny tanjona tratrariko. Manampy antsika hifehy-tena ny fahalalana fa misy tombony izay tadiavintsika ao aorian'izay ezaka ataontsika izay. Manampy ihany koa ny fifadiana ireo zavatra rehetra izay manimba ny fiasan'ny lobe frontal. Satria io no mahatonga antsika tsy hahay manavaka ny tsara sy ny ratsy. Io no mahatonga antsika tsy hahay hanapa-kevitra araka ny tokony izy. Tafiditra anatin'izany ohatra ny tsy fihainoana mozika izay fantatra fa manimba ny lobe frontal. Fa ny ambony indrindra amin'ireo torohevitra ireo mba ahazahoana fifehezantena izay tena manampy dia ny fananana fitiavana manao sorona ny tena. Mety anontany ianao hoe fa ahoana mahatonga an'izany? Ny tsy fahaizana mifehy lafiny iray eo amin'ny fiainantsika dia maneho fa misy fitiavan-tena amin'izany lafiny izany isika. Isika olombelona mantsy tsy manana an'izany fitiavana manao sorona ny tena izany. Tsy maintsy maka an'izany fitiavana izany avy amin'ny hery hafa ety ivelany isika. Ary eto no miditra ny fitiavan'Andriamanitra. Raha tiantsika ny hanana fitiavana manao sorona ny tena, ka na misy filàna azy ato anatintsika te hanao ilay zavatra anankiray dia vitantsika ny manao sorona an'izany filantsika izany, dia tsy maintsy maka fitiavana madio sy tsy misy fitiavan-tena hafa isika ivelan'ny tenantsika. Tsy ilay fitiavana niraisintsika tamin'isika vao teraka izay feno fitiavan-tena, fa fitiavana madio tanteraka avy ety ivelany. Eny dokotera mahakasika an'izay indrindra, misy fantana anankiray ity mampalasa ny eritreritra dia ny hoe ahoana ary ny fomba atao
azahoana izany fitiavana manao sorona ny tiany zany, ary ahoana ihany koa no azahoana izany fitiavana ny hafa izany docteur? Tena manan-danja izany fanontaniana izany. Ny manam-pahaizana dia manaiky arakaraka ny verimberenan'ny zavatra anankiray no izany ho lasa fahazarantsika ary ny fahazarana lasa toetra. Efa hentsika matetika ilay hoe mieritreritra no miasa mankafitsika, ary ny fihetsika miverimberina dia lasa fahazarana, ary ny fahazarana miverimberina no lasa toetra. Raha tiantsika izany ny anana fitiavana manao sorona ny tena, dia aiza no ingatsika? Mieritreritra. Ilaitsika ny mieritreritra matetika ny fitiavan'Andriamanitra isan'andro mandritra ny fotoana maharitra. Zava-dehibe ny fanaovana an'izany, satria isika dia manaka izay jerentsika sy saintsika maharitra. Raha ohatra izao tsika mijery olo malaza mpanao baolina anankiray isan'andro iny foana ny jerentsika, dia lasa manahaka an'iny ny fiainantsika. Misy ohatra anankiray hafa ihany koa hitantsika amin'ny fiainana andavanandro zany. Misy karazana hira na mozika anankiray mety tsy ho tiantsika mihitsy, manengelana sorintsika na mihaino azy. Ilay olona mipetraka ao ambaditsika nefa, ao ambadiky ny tranontsika nefa, mandefa an'ilay izy foana isan'andro satria io no hira sy mozika ankafiziny indrindra. Amin'ny voalohany rikorikotsika maheno an'ilay hira, satria tsy tiantsika ilay hira. Kanefa satria tsy te hiady amin'ilay olona isika dia miaritra. Inona zavatra miseho? Alefan'ilay olona foana ilay hira isan'andro. Inona zavatra miseho? Lasa zatra ilay sofintsika avy eo. Ary tsy mampaninona antsika intsony mihaino an'ilay hira izay naharikoriko antsika teo aloha. Ary farany rehefa miverimberina foana ilay izy dia lasa tiantsika mihitsy ilay hira. Toy izany ny fomba fiasan'ity saintsika ity. Manoro-hevitra anao ary izahay raha tianao mianana an'izany fitiavana manao sorona ny tena izany, izay ahafahanao manana fifehezan-tena tsara, dia mandany fotoana anankiray isan'andro amakiana momba an'Andriamanitra sy ny fitiavana. Tsy vakiana maikamaika na vakiana atao zara raha voavaky, fa vakiana miadana na fohy fotsiny ara mahakasika an'Andriamanitra, dia efa misy vokany ao anatin'ny saintsika raha ohatra ka saintsaintsika lalina izany. Ny tantara ao anatiny jerentsika iainantsika tahaka ny hoe isika mihitsy no tao anatin'ilay tantara izay resana ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Raha ohatra izany ianao ka manana baiboly, dia mampirisika anao izay hamaky an'ireo evanjely 4 voalohany: Matio, Marka, Lioka, Jaona. Ao misy tantara mahagaga ny fitiavan'Andriamanitra. Misy ihany koa boky hafa toy ny hoe ilay fitiavana mandresy, izay tena ahitana an'izany fitiavana lalina an'Andriamanitra zany ho antsika olombelona. Raha ohatra liana ianao dia miresaha aminay fa azonay atao manampy anao ahazo an'izany boky izany. Izao mantsy ny antony mahatonga an'izay hoe fandiniana ny fitiavan'Andriamanitra izay ny voalazan'ny baiboly, dia izao amin'ny Korinthiana 2:5-4 fa ny fitiavan'i Kristy no manery anay. Rehefa tsapantsika ny fitiavan'Andriamanitra, dia itsy fitiavana toy ny azy ihany koa ao am-pontsika. Rehefa izany fitiavana izany no saintsaintsika sy niantsika foana isan'andro, dia hovain'Andriamanitra ihany koa ny fontsika anana an'izany fitiavana izany, ho lasa tia an'izany toetra an'izany ary anana fifehezan-tena tahaka azy ihany koa. Efa mamaraparana isika izao. Nilaza mantsy teo pasteur tany am-boalohany fa mety hisy deuxième vague ity valanaretina ity, ary tena maro mihitsy manam-pahaizana milaza an'izany. Dia ety am-pamaranana dia tianay ny amitina an'ireo torohevitra efa nomenantsika mba hanampy antsika rehefa rasanantsika miverina izay coronavirus izay, misy fahasarotana indray mandeha miseho, dia mba voaaro kokoa isika, ka dieny izao tsika dia efa afaka miomana sahady. Ka ireto izany ny famitinana tsotsotra mahakasika an'ireo torohevitra ireo. Voalohany indrindra dia taddio fa ny coronavirus dia tsy aretina faran'izay ratsy indrindra niseho teto ambony tany, kanefa mahafaty izy io raha toa ka marefo ny hery fiarovana. Faharoa,
mampatahotra ny olona izy io satria tsy mbola nisy fanafody tena hoe voaporofo ara-tsiantifika tsara sy ekeny manampaizana rehetra fa tena mahomby tokoa. Fahatelo mety ho lasa tombotsoa antsika ity coronavirus ity. Azontsika ampiasaina zany anosika antsika ho lasa motivation antsika, ho lasa hery ho antsika hanome loha laharana izay zavatra tena manandanja indrindra eo amin'ny fiainantsika. Ny zavatra voalohany tokony ataontsika araka ny resantsika trany am-boalohany dia miandrandra, mitady an'Andriamanitra amin'ny fo rehetra. Ka na inona mitranga dia manana fiadanam-po tsika hiatrehana an'izay zavatra rehetra mety hitranga eo. Ny zavatra faharoa tokony atao dia manaraka an'ireo fepetra izay napetraky ny mpitondra fanjakana. Mbola tsy mifanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra izany. Ary ny zavatra fahatelo dia ny mitandro ny hery fiarovana mba hampatanjaka an'izany hatrany hatrany. Arao ireo torohevitra rehetra izay nomenay anao teto. Dokotera mamarana sahady ny fotoana ho amin'ny anio isika akasitrany anao ny amin'izany lohevitra lehibe izay nozarainao tamin'ny mpijery izany hoe fahalalana onona sy ny toromaso izany. Ary inona fa nanovozany ny mpijery antsika hevitra tokoa izany ho amin'ny fanasarana ny lafiny ara-pahasalamana. Ina ary dokotera no teninao farany mialohan'ny vavaka amarana antsika izao fotoana izao? Tiam-pamaranana dia tiako ny hampatsiahy antsika fa ireo torohevitra nomenantsika ireo dia tsy vitany hoe hiaro antsika amin'ny coronavirus izany. Tsy ny coronavirus fotsiny ihany no hiaditsika ao anatin'izany torohevitra izany, fa ny fanarahantsika ireo torohevitra ireo dia hiaro antsika ihany koa amin'ny ankabeazan'ny aretina eto ambony tany sy izay mety mbola hitranga amin'ny hoavy araka ny tahiantsika Andriamanitra mba sy tamy voaro amin'ny aretina tsika, tsy hitombo fahasalamana ka voaro amin'ny aretina maro isan-karazany. Dia ary isika hivavaka. Andriamanitra misaotra anao izahay satria afaka nandinika mahakasika an'ireo fitsaboana maro isan-karazany izay notanterahana nandritra ny valana aretina gripa espaniola tany aloha tany. Hitanay fa nahomby izy ireny ary menao tombotsoa izay nianatra lalindala kokoa mahakasika an'izany mba ahafahanay mampatanjaka ny hery fiarovanay hiatrehana ny valana aretina amin'izao fotoana izao, kanefa koa hiaro anay amin'ny ankabeazan'ny aretina izay miseho amin'izao andro farany izao. Andriamanitra mamelànay ianao ny amin'ireo tsy fanarahanay an'izany fahasalamana izany teo aloha. Ankehitriny kosa izahay dia mangataka mba omenao hery ahafahanay mampiatra an'ireny torohevitra ireny. Mangataka izahay mba omenao an'izany fitiavana manao sorona ny tena izany mba hanananay fifehezan-tena mahakasika an'ireo torohevitra rehetra ireo ka hanatsaranay ny fahasalamanay sy ny fahasalaman'ireo manodidina anay. Misaotra indrindra Ray Malalo. Amen. Dia manao velomanao indray izay ry mpijery malala, misaotra betsaka anao dokotera, mame fotoana antsika indray amin'ny heriny anao toy izao ka dia mirary soa ary mirary fitahiana fahasalamana ho antsika tsirairay avy. Veloma tompoko. Veloma tompoko.